Mahakasika ihany ny tontolon'ny fahasalamana izay moa sy ao anatin'io olana ara-tsaina izay, akambana amin'ny toerana iray ireo olona manana fahasembanana ara-tsaina manerana an'i Madagasikara mba hahafahana mitaiza sy manitsy azy ireo, izay ny soso-kevitra nomen'ny fikambanana TFGI, Toby Fanasoavana Gadarena Iraka. Mitondra fanazavana mahakasika an'izay ny mpitandrina Ravonjiarimanitra Joseph Simon. Ny tenako moa izany dia filohana fikambanana anankiray atao hoe TFGI na ny Toby Fanasoavana Gadarena Iraka Iraisam-pinoana. Ny tanjon'ity Toby Gadarena ity dia ny handray an-tanana an'ireo olona mampanofa tena na ny mpivaro-tena, dia ireo lahy manambady lahy, ny vavy manambady vavy, ary ireo voafatotry ny zava-mahadomelina, ny toaka sy ny rongony, ary ireo olona tsy mahalala ny filazantsara amin'ny tontolo ambanivohitra, ary indrindra ny olona sembana ara-tsaina na ireo adala mirenireny eny amin'ny lalana eny ireny. Ny tanjona izany dia hametraka azy ireo amina toerana anankiray mba tsy hirenireny intsony eto Madagasikara. Efa misy ny toerana provisoire, ny toerana misy azy io dia any amin'ny province Mahajanga, ao anatin'ny distrikan'i Mitsinjo à 80 kilomètre miala eo Katsepy, dia 50 kilomètre miala eo amin'ny distrikan'i Mitsinjo mankany amin'ny commune Bekopay, ao anatin'ny atao hoe fokontany Ampasitanatana, Katondra Mahamana, misy ny toby Gadarena. Hoy aho teo hoe efa misy ny toerana provisoire. Fa amin'izao fotoana izao izany izahay dia manangona fitaovana hanorenana an'ilay toby en dur hametsarana an'ireo mpiara-belona amintsika sembana ara-tsaina eran'i Madagasikara mba tsy hirenireny intsony. Noho izany, manao antso avo izahay amin'ny olona rehetra tsy ankanavaka, na ny mpitondra fivavahana na ny kristiana, na ny fanjakana, na ny fikambanana isan-karazany izay misy, na ny mpivarotra izany, ka omenay anareo avy hatrany ny numéro de compte-n'ity fikambanana TFGI ity izay ahafahanao mandrotsaka an'izany fanohanana na fanampiana an'izany toby izany. Izany hoe numéro de compte BOA Madagascar izy ity, numéro de compte 1 226 075 0 0 0 3. Raha misy ihany koa te hihaona aminay mivantana na te hanome fanampiana mivantana dia azonareo antsoina avy hatrany ireto numéro téléphone ireto, 0 32 62 553 80, 0 33 18 110.